Yeah. Inzato isany kisi miana treto ary saika avy amina fianakaviana sahirana avokoa. Nozaraina kits scolaire nahitana kahie, stylo, règle, cartable, artrousse. Tanjona tamin'izany ny anamaivanana ny fandaniana ataon'ireo ray aman-dreny atombana ny fidiran'ireo zanany fa indrindra ampirisika azy ireo ihany koa azoto hianatra. Fantatra mantsy fa anisan'ireo sakana tsy andehanan'ny ankizy any am-pianarana ny tsy fampian'ny fitaovana, indrindra ihany koa ny fandoavana ny sarampisoratana anarana ary ny latsakemboka alohan'ny mpianatra. Tsy ny fikambanana fity ihany koa tamin'n'ity fitsidihana nataon'ity ny mijery manokana ireo zanak'ireo olona voan'ny abokana. Teto amin'ny sekoly ezaka, sekoly voalohany teto Antalaha, nisahana manokana ireo zanak'ireo olona manana abokana izay saika vo ilikilika teo amin'ny fiarahamonina. Ny fikambanana kalà no nanorina ny tanàna natokana ho an'ireo olona marary ny abokana ireo. Enina ambin'ny folo ireo mpianatra ireo teto ny taona valo amby sivifolo sivinjato sy arivo taona ny orenan'ny sekoly. Enina ambin'ny efapolo sy roanjato kosa izy ireo amin'izao fotoana izao no sahan'ny mpampianatra ary mpanabe mahatratra enina ambin'ny folo. Ahitana ny fampianarana fanabeazana fototra eto amin'ity sekoly ezaka ity ary manana kantina skolera ihany koa. Ny toravany aty de marina fa na io zay hoe misy an'izany association kala zany any Antalaha. Raha maheno Antalaha mantsy ianao de zavatra ny foana ny aminao ka resaka avy anao resaka bien sûr de raha naheno hoe misy association any Antalaha, association kala ny anarany de mikarakara ireo ankizy izay zanaka ray aman-dreny tratran'ny abokana ka vo ilikin'ny fiarahamonina. Ny tanjon'ny association fitino de manampy ny ankizy, manampy ny vehivavy, manampy ny mpanoratra ka raha vao nare an'izay karaha ny association kala zay izahay de tsy nisalasala tonga nankaty aminareo. Nanontany hoe inavo ny tokony hifandrombonana, tokony hifanampiana ka de zay ny antony nahatongavanay eto mitondra fitaovam-pianarana amin'izao fidiran'ny mpianatra izao manamaivanana anareo ray aman-dreny ho apresiana anareo ankizy ihany koa amin'ny fianarana izay ataonareo ary ao koa ireo fitaovana ahafahana manatotosan-tsakasin-davany ny fiotoanan'ity centre ity. Tamin'ny fahatongavany fikambanana fity tany an-toerana dia nanolotra kits skolaira ho an'ireo mpianatra ireo ny mpikambana ary nizara sakafo manokana ho azy ireo ihany koa. Ho an'ireo mponina eto amin'ity tanàna manana fahabokana ity indray dia nanolotra chauffeau solaire mahazaka rano 100 litatra, fitaovana ilaina amin'ny fananganana fivoahana manara-penitra, akanjo ary ilay misy hodimoka. Manelo tena ny fikambanana misahana ireo olona voan'ny aretina abokana amin'n'ity tanàna ity ary fanampiana avy amin'ireo olona tsara sitrapo no mampiodina ireo asa mandraraha sahaniny. Fangatahana no nataon'ny association kala tamin'ny fikambanana fity teto ary izao ny valy izao ka ny afara tamin'ny fiara-miasa. Ny firoborobona sy ny fahombiazan'ny fampianarana nomena sy ny fanabiazana nataony dia namiratra ireo mpianatra teto ary lasa voasariky ny anatra tato amin'n'ity sekoly ity ihany koa ireo mpianatra tany ankafo. Rehefa avy nitsidika ireo sekoly roa tao Antalaha ireo ny fikambanana fity dia nizara lay misy hodimoka ho an'ireo mponina monina tao Mahevadoany hiarovana azy ireo amin'ny aretina tazomoka. Yeah.